Fa aloha hiresaka ny zava-misy any Madagasikara amin'izao zany e. Hiresaka zava-misy a Madagasikara zao, aiza ho aiza tsika izao a? Ahoana ny fahitantsika anazy, ahoana ny fahitan'i Koto anazy a? Lasa vonona mihitsy ny mozika. Le izy zany a, ny zavatra iarahantsika mahalala, zavatra tsapantsika dia ny kolikoly, ny kolikoly efa raiki-tapisaka, efa efa latsaka lalina amin'ny sain'ny Malagasy, amin'ny tsinainy mainty a, dia tena tsy androany mihitsy zany ny hahafaka an'io e. Tsy andrano mihitsy zany ny afaka an'io a! Le fisainana mihitsy nefa pourri tanteraka, pourri tanteraka. Ka raha tonga any Fanirisoa de fahitako azy koa ny colonel de tena manana finiavana zareo. Tena ideako an'zareo manokana mihitsy a, ireto le misambosambotra ireto. Tena hitako hoe manana volonté be zareo sady zay a mandray risque nge zareo e, mandray risque nge zareo amle izy satria le mpanao kolokolo matanjaka be sady misy réseau mafia de amboson'izany a enao anatin'ny ministera anatin'ny fitondrana, hanenjika mpanao kolikoly, nefa ireo miaraka aminao ireo efa tao daholo a, sady hanao kolikoly no atongavan'ireo ao, de tena sarotra be, sarotra be le fanendrena fa bravo, ny première impression-ko zany a, ny zavatra hitako voalohany zany a, de misy fahavononana, fahavononana anatin'le izy. Amiko aloha misy fiovana e. Misy fiovana le izy satria voalohany indrindra za zao mba afaka mody à Madagascar. Zay hitako fiovana goavana be a, za zao afaka mody à Madagascar, afaka manao vakansy any amin'ny tanindrazako. Ah. De ny olona rehetra afaka mikaozy daholo. Zay zavatra fiovana be fa tena potehan'i Rajoelina le firenena e. Tena Lery zany de tena tsisy zavatra nataony raha tsy nangalatra sy nivarotra sy tena nanao repression, repression tena nanagadra ze miteny retraretra de gadrany Rajoelina tsy akiantra akamono sy ny toy etoa de nataony ny fivarotana tanindrazana sy ny fangalarana mihoapampana de ny gasy nigejaina nanaovany dictature de bandy iny ange tena Il se il se foutait vraiment de la gueule de malgache, Rajoelina tena olona faikan'olona, olona tsisy ilavana azy, tena faikany, faikan'olona, olona alika, de miaraka inona moa zany fier amin'ny maha frantsay anazy, miaraka amin'ny frantsay izy de de le gasy poretiny de ampiesoniny amin'ny resaka inona moa zany va Hoe mandroso hono Madagascar, ny ry zalahy Henrique Anthony dia tsy hitanareo fa mandroso be, za ihany no mahavita an'izao, tsisy tay be. Fa inona moa zany Rajoelina zany an, zay ny nataony teo an, fa matoa izy nahavita ny zavatra nataony teo an, dia ny gasy, ny gasy an, ohatrantsika no nanampy anazy sy nandrombo anazy. Be dia be nge ny tena hoe sûr fa Rajoelina mpandroso firenena e. Tena be dia be mihitsy zany. Tena olona tsy manana BPC, olona tsisy fotony, olona tsisy fotony aza iza moa Andry Rajoelina olona tsisy lavana azy an. Dia nieritreretin'ny gasy fa tena mpandroso. Ary zay zavatra izay an, nefa zany hoe i Rajoelina il n'a pas arrêté de niquer le pays, de niquer le malgache, dia tsy tsapan'ny gasy zany. Ka zay le le olana faharoa an. Ze abadony gasy ze. Eo le toetsaina efa potika be amin'ny resaka inona moa zany fangalarana sy ny risoriso a, fa eo koa le abadona. Hatramin'izao ary de mino koa ny malagasy fa Ravalomanana nampandroso be. Niniana azavainao zany, niniana azavainao an. Tsy takan'le atidohan'le gasy zany e. Aminy netinety ny fiainana tamin'i Ravalomanana, mahay mitondra be. Nefa dia Ravalomanana dia hita zao, hita zao le le zavatra faopla nataony. Inona moa nahatonga ny tetezamita lava be? Lazainy raha fa Ravalomanana anara firenena tia tanindrazana be. Matoa ny tetezamita naharitra dimy taona. De Ravalomanana tsy nanaiky mitsy a hirosoana am fifidianana fa izy mila miverina. Tany Sud Afrique izy a de mila hiverina Madagascar de nataony zay fomba rehetra eto. Ka na ohatra manao tsoroka, totongana zany firenena tsisy reconnaissance internationale, coincé. Tena hoe mihatra aman'aina le fiainan'ny Malagasy zany temps de guerre ny ny inona moa zany fiainan'ny Malagasy tamin'ny tamin'ny tetezamita de tsy raharahan-dRavalomanana zany fa ny azy izy ihany izy ihany a mila miverina Madagascar izy ihany mila mitondra a de avy eo tsy navela latsaka izy roalahy a de samy nodikodina teny de andeha ny hetsika C 11 Dia Ravalomanana nahazo pacte tany amin'ny nifanaraka tamin'i Rano Rajoelina tany satria teny Rajoelina hoe hoe ny ny orinasa Allah aiza moa nisy nisy filoham-pirenena ohatran'i Ravalomanana ka tsy handoa hetra manana entreprise individuelle ianao anao le entreprise dia ianao filoham-pirenena indray a no Tsy mandoa hetra. Dia notenenin'i Andry Rajoelina vao mihetsika eo ianao an, dia inona moa izany takiana aminao ilay vola amina miliara miliara tsy laloanao. Dia iny izany ilay izy izany dia nivadika indray tamin'ny séance. Nivadika izy tamin'ny séance. Dia avy eo tamin'ny fitondrana Andry Rajoelina teo dia nifanaraka indray izy sy Hery Rajaonarimampianina. I Rinah Rakotomanga mihitsy niteny an'izay. Hoe manana porofo izy fa mifanaraka amin'i Andry Rajoelina hoe aleo iarahana mitantana, iarahana mitondra. Iny nanomboka le nanomboka grevy iny. Zany hoe Lily zany de tena olona olona fangoloka, fangoloka. Iarahana mitantana hono, iarahana mitondra hono ity zavatra ity. De namadika koa zany Lily tamin'io. Ny intérêt-ny de ireto inona moa zany ny orinasany any fa tsy tsy resaka Madagascar. De tsy zatra nataony tamin'le tolona teo fa izy le le mpisolelaka ary ambadika sy manao pacte sy ny rehetra rehetra de rehefa raikitra le tolona rehefa voavaly any Rajoelina de iny indray izy hanao ah inona moa zany redynamisation de du parti ah mihetsika daholo ny HVM mihetsika daholo izy roalahy redynamisation nefa tsy zatra nataony mihitsy nandritra ny fotoana Andry Rajoelina teo hoe fanoherana Izy manana zana-damo, izy manana ireo fanatika be dia be ohatran'ny ohatran'ny anareo a, fa izy tsy hanao niniana satria le le coince an'i Andry Rajoelina le entreprise-ny, hoe tsy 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 mivoaka eo io inona moa zany magro ty koa raha vao raha vao mihetsika eo lah, de aleony zany mifanaraka am'le fitondrana. De mody manohitra izy fa tsisy fanoherana nataon'i Ravalomanana teo, tsisy fanoherana nataony teo, ny azy no jereny sady coincé koa izy hoe tsy aloha lah ny trosan'ny trosan'ny fanjakana ko. Dia io zany vao lavo Rajoelina dia iny amin'izay indray hivory any amin'ny inona moa zany any amin'ny tiako Behoririka moa io sa aiza ny anan-drahalahy io dia hanao hetsiketsika amin'izay zany hiverina fitondrana indray zany ny olona ny gasy zany ary tohanan'ny gasy Ny olana ry zareo an, ny olana amin'io Madagascar io zany, tsy tsapan'ny roso anazy velively mihitsy an, de tena tsisy olona ohatranà, za rery ihany an no afaka nanala an'i Madagascar amin'ny ziogan'ny frantsay an, ziogan'ny karana, satria inona ny antony, nareo manambany anà, manambany anà, satria inona ny antony, za rery ihany an no tsy azon'ny Frantsay a, atao ohatran'ny alika, atao ohatran'ny akoho ohatran'io. Za rery koa no tsy azon'ny karana omena 100 milliards, 100 milliards ohatr'izao dia tonga dia manaiky. Satria za tsy mila an'izany. Za zany a, tena tsy hitako hoe inona ny dikan'le 100 milliards azoko androany. Na 100 milliards foana ange le mpitondra fanjakana hatramin'izao ireo, ny député, sy ny rehetra, nahazo, nitondra an'zareo aiza moa le izy. Nahazo mille mille milliards de dollars i iza moa i Ravatomanga, aiza moa izy amizao? Na nangalatra firy mille mille milliards koa i iza moa i i Ravalomanana teo, aiza moa izy amizao? Rajoelina koa nangalatra ny firy mille mille milliards moa de aiza moa izy amizao? De ankoatran'ireo de ato amin'ny Siteny, ato amin'ireto Augustin Randriamananoro, aiza moa zareo zany amizao hatramin'ny jeneraly Bomba manana firy milliards, de aiza zareo amizao? Fa tena ny habadoana tanteraka ny havendranana ny tsy hirosoana amin'ny fahaleovantena tanteraka. Dia ihomezan'ny olona io, tsy omezan'ny olona fa jerenareo zany an, Madagasikara firenena. Manana firy reserve firy milliards milliards de dollars ny harena an-kibon-tany malagasy? Milliards de dollars. Ny gasy zany dia mifitetaka, mipetraka ambonina harena amina firy milliards milliards de dollars fa dia Madagascar mahantra indrindra raha amin'izao tontolo izao. Ny 80% malagasy zary raha mahita hanina hohanina. Ny 80% malagasy. Inona moa mahatonga an'izany? Inona mahatonga an'izany? Bado, velona. Ka reo olona tavandrainao ve hoe hanova zavatra de iry ireo député ireo, iry Siteny, iry Razafintsalama, reo olona reo zany, reo zany mitavandraintsika amin'ity Madagascar ty, ametrahantsika ny inona moa zany ho avintsika, iry Ravalomanana, iry iry Delina kely. Reny ny elite ao amintsika ao. Domezan'ny karana fotsiny. Tsisy afa-tsy za, tsisy afa-tsy za an no tafarina Madagascar satria za tsy hanaiky andevozin'ny frantsay ohatran'ny nanaovany an'io. Eritreretinareo ve ry zareo? Mahaparary fo anah nge a ny mijery an'ny frantsay a tena tsy sarahina an'izay Madagascar. Eritreretinao va miova ny filoham-pirenena, misy misy grevy, misy mamono olona, ny famonoan'olona Madagascar, tena hoe zany hoe tena affrontement amin'ny fitondrana, répression sans précédent, sans précédent moa zany, de ny Haino aman-jery frantsay, fanjakana, ny France 2, ny TF1 an, tsisy miresaka an'io, ohatran'ny tsy mi-existe zany Madagascar zany. Frantsay no mitondra Madagascar, de misy combat be à Madagascar, tena rà mandriaka, de ny televiziona frantsay tsy miresaka Madagascar mihitsy, satria amin'ny frantsay ny gasy de tsisy fotony. Olona tsisy ilavana azy ny gasy. Ka za raha za manokana mihitsy raha za am Makoto na tsy hanaiky an'izany aho, serieux zany e, tsy hanaiky an'izany aho. De miova ny président Madagascar de tsy ny frantsay aty tsy mahafantatra akory hoe miova ny président. Hein, nanontaniako ny zanako hoe maheno ve nareo? Ao zareo, ha, miova ny président ha. Tay be zany, zalahy mipetraka ao Paris ao. De le maman-janako iny niteny hoe ohatran'ny henokenoka ihany, tany am-piasana tao misy an'izany. Grave ange zany e. De etre fa problème hoa ny olona ohatranà zao a, tsy avelan'ny gasy mihitsy a, handray andraikitra tsy avelan'ny gasy mihitsy hiteny. Za ve nanaovan'i Macron an'ireny fiteniny ireny tamin'ny mpanao gazety ireny, le izy le tany Madagascar iny niteny hoe hoe ahoana le mikasika an'le repas. De hozy fa Praxon, aa ny inona moa zany tsy zay tsy priorité nareo zany fa ny sakafo hoaninareo aloha no jerentsika amizao. Zany ve ny humiliation, zany fanambinana ny gasy. De le gasy de me de de feno eny amin'ny lalana fa ma andalo Macron. Tsy koto mihitsy a no azo amizany, tsy koto mihitsy. Ilahatra eny adala fa ho avy président Macron. Oay le le ke. Reo mpanao gazety reo, de inona tsy asahoan'ny mpanao gazety hiteny hoe voilà pour qui te prends tu? Pour qui te prends tu? Et là la France, la France là na ny budget 2000 2026 ara tsy ananan'ny la France, misy déficit na 60 milliards, 60 milliards ny iny déficit budgétaire ny la France. De io miova premier ministre isa kelikely, averina atsy, de miditra etsy, averina atsy satria Inona moa zany? Firenena manemanina. Firenena manemanina la France dia io manindry antsika. Ah. Na ny, ny vola ampiasaina ara tsy ampy tsy ananany. La France, dia izy manindry antsika manambany antsika hoe hoe ny sakafo no problème Allah. Dia avy eo natao interview indray iza moa i Macron tamin'le hoe hoe nareo to ni-exfiltrer an'i Rajoelina nareo. De la France avion militaire frantsay de lui hoe ah za tsy mi-confirme an'zany fa en tout cas j'ai beaucoup d'admiration aux jeunes malgaches j'aime beaucoup les malgaches ouais les les ke za mpanao gazety za takaiky teo tefahako iny sérieux zany e tefahako iny ohatra nanaovan'ny frantsay anazy zany tefahany izy rehefa rehefa miteniteny fahatany tiany be hono ny tanora malagasy tiany be hono nefa ny président criminel Noho ny président gasy frantsay a criminel mpangalatra mpamadika tanindrazana iny nampitsoahany any amin'ny any Dubaï any de izy miteny hoe tiako be le malagasy il se fout complètement de de notre gueule de ao izy manao débat ao ao amin'ny amin'ny télé ao am'izao fotoana izao de de miresaka hoe hoe souveraineté hony a hoe misy am'izao fotoana izao hony a misy ino moa zany intelligence artificielle ireo tontolo izao manao ingérence am la France. Miresaka souveraineté izy eo. De ahoana zany ny îles éparses? Ka raha ohatra ka tsy olona ohatranà fa olona ohatran'i Razafintsalama, frantsay, de iza daholo? Mileraka frantsay hatramin'ireo maramila ireo ara toa toa miarakaraka frantsay any amin'izao. Ny pre, ny inona moa zany ny ambassadeur frantsay indray ny tohanana eran'ny tanàna any an. Ka za tsy naman'ireo mihitsy. Za Tena tsy ireo olona ireo andevon'ny frantsay sy akohon'ny frantsay alikan'ny frantsay ireo mihitsy. Zay no maha samy hafa ahy. Zany lazako hoe raha za za irery ihany an no mahatafavoaka an'io Madagasikara io. Eritreretinareo ve lesy firy ny harena an-kibon'ny tany? Trandrahan'ny Dynatec, trandrahan'ny QMM, ho trandrahan'ny Base Toliara, trandrahan'ny Sinoa, trandrahan'ny Rosiana, trandrahan'ny rehetra dia ny gasy dia eo foana, eo foana. Satria velatay. Dia ny îles éparses, ny îles éparses amina firy millions de barils de pétrole ao, hydrocarbures, dia ny gasy dia eo foana, eo foana. Dia retsy karana retsy, multimilliardaire ny karana ao amintsika, dia tsika dia eo foana. Ka retsy olona le mitondra antsika retsy sy misolo tena antsika reto a, tena olona tsisy fotony daholo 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 reo a. De reo no eo. Fa le olona ohatranahy zany tsy mahazo miteny, olona ohatranahy zany tsy afaka mandray andraikitra, olona ohatranahy zany tsisy tsisy fika mihitsy fa de reo ihany. Ny zavatra ataoko voalohany a de ny filana ny frantsay. Filana ny frantsay zany vita zany fa tsy hoe vava fotsiny, vita zany. Ahoana ny Mali ny afaka niala, ahoana Burkina Faso ny afaka niala, Tchad afaka niala, Gabon afaka niala, afaka niala Niger, afaka niala daholo ny ohatrohatra fa ino tsika tsy afaka miala. Fa hoe mafy be ny frantsay. Nga frantsay irery no no puissance mondiale? Ary ny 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 russe sy ny sinoa puissance reo ary vonona ny inona moa zany ny hiaraka hiasa am Madagascar. Tsy hay izay ataon'ny rosiana sy ny sinoa fa en tout cas ny zavatra hitantsika ny fiaraha-miasan'ny frantsay nampiana ny amaniny antsika hatramin'izao. Avy nandevozin'ny frantsay tsika Ni-coloniser ny frantsay tsika de zao mbola kitsakitsahan'ny frantsay angeren'ny frantsay zao. Zay no misy antsika amizao fotoana zao. Hein. Kininina ho avy eo. Ce serait pas pire. Tsy pire ny frantsay. Fa tsika no mbola tsy vonona mihitsy amizany hoe Hiavotra sy handroso zany, tsy vonona an'izany mihitsy tsika, tsy vonona mihitsy ny gasy a, fa mahafinaritra ny gasy a, zao mananganina zao, omena cent milliards, 200 milliards avy amin'ny karana zay, de eo de milamina. Tena mamparary le izy e, mamparary mieritreritra an'le izy. Tsisy afa-tsy za, za rery, za rery no no afaka mitondra an'io. Tsy olona mpamadika ohatran'i Ravalomanana sy lavanandro reny ve no tadiavina mbola averina eo indray? Dia iza koa no tadiavina averina eo? Dia efa mandeha daholo indray ny échiquier politique amin'izao a, amerenana an'ilay kamakama indray eo amin'ny fitondrana amin'ny amin'ny fifidianana vaovao io. Fa tsy eritreritra mihitsy maninona raha atao ongotana tanteraka, ravana tanteraka mihitsy za dia mametraka olona vaovao madio tsara, tsy mila frantsay, tsy mila karana, tsy mila retraretra fa mahaleo tena.